Ampifaliana iray 2+7 no iantranonao tokantranonao amin'izao alarobia fa 26 ny volana aprily taona 2024 sy 2000 izao ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV no miaraka aminao amin'izao alina izao atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafin'ny politika avy hatrany nentintsika manomboka ny fotoana masovo eoropeana miisa telo no ny fandimbin'ny raisin'ny filoham-pirenena androany teny amin'ny lapa mpanjakana teny Iavolo nanatitra ny taratasy manendry azy hiasa eto Madagasikara isan'izany ny masovoan'ny Italia, Espagne ary Norvège anisan'ny voaresaka tao anatin'ny fionana nandritra ny fandraisana ireto masovo ireto ny fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara teny an-toerana ihany koa ny namana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ny rariny izoran'ny fifidianana amin'ny taona 2020 sy 2000 ao anatin'ny filaminana ny masovin'ny Norvège, Andriamatoa Germain de Setter, nambaran'ity masovy ity fa efa 50 taona izao no nisian'ny fiaraha-miasa teo Madagasikara sy Norvège. Ary raha teo amin'ny lafin'ny fivavahana no nanomboana izany dia efa misandraka amina sehatra samihafa izany amin'izao fotoana izao. Anisan'izany ny fampandrosoana ny fanodinana sakafo, ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana. Ka mitentana eo amin'ny 7 tapitrisa euro isan-taona ny tetibola rotsaky Norvège amin'izany. Eo amin'ny sehatry ny angovo azovozina, Norvège ihany koa dia anisan'ny manoana ny tetikasa volobe. Il existe depuis plus de 150 ans des liens forts entre la Norvège et Madagascar. Ces liens sont fondés sur la collaboration directe entre nos deux populations à travers l'engagement missionnaire. En termes de coopération au développement, la Norvège soutient l'accès à la sécurité alimentaire et l'agriculture adaptée au climat. L'éducation, la bonne gouvernance, la lutte contre la violence basée sur le genre et la santé reproductive. En total, le montant pour le soutien en développement est environ 7 millions d'euros chaque année. En termes d'engagement du secteur privé, notre principal investissement est avec une entreprise norvégienne dans le projet hydroélectrique de Volobé. Le projet peut apporter 120 MW supplémentaires d'énergie verte à la population, non seulement à la proximité du site près de Tuamasina, mais également dans la capitale de Tana. Nous espérons donc que le projet Volobé sera bientôt signé par les deux parties. Iremonduro Bredo Rubio, no masovo vaovao ny fanjakan'ny Espagne hiasa eto amintsika ary androany izy no nanolotra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny taratasy manendry azy amin'ny io andraikitra io. Anisan'ireo lahaza mpiara-miasa noresana nandritra ny fionana teo amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny masovon'ny Espagne ny anatsarana ny fifandraisany eo Madagasikara sy Espagne eo amin'ny sehatry ny toekarena ny jony ny famokarana angovo azovozina ny fizahantany sy ny fiarovana. C'est un honneur, un plaisir, un vrai privilège d'être ambassadeur du Royaume d'Espagne à la République de Madagascar et de rencontrer le président. Il connaissait très bien tous les dossiers, donc ça a été non seulement un plaisir, mais très facile de voir où on peut mener la relation bilatérale au-dessus du point où elle est maintenant, parce que les potentialités dans les domaines de la pêche, des énergies renouvelables, du tourisme culturel, économique, de sécurité nous donne beaucoup d'opportunités pour approfondir la relation, donc c'est très bien passé, très bien passé. D'accord, donc y a-t-il des points ou des secteurs qui ont été... Bien sûr, on a touché sur plusieurs secteurs et je crois qu'on va voir de réalisations concrètes dans les prochains mois. Naneo ny fahavonoana ny anamafy ny fiaraha-miasa Madagasikara ny firenena italiana eo amin'ny sehatry ny famokarana angovo azovozina indrindra ao anatin'ny fampiarana Italia ny plan Mate miaraka amin'ireo firenena afrikana. Io no anisany noresana nandritra ny fanolorana ny masovo vaovao ny Italia Andriamatoa Paolo Cuculli ny taratasy manendry azy hiasa eto amintsika amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Noresahan'ny rotonta ihany koa ny fiaraha-miasa eo amin'ny lafin'ny fahaiza-miatrika ny fiovan'ny toetrandro, ny varotra sy ny fanodinana sakafo ary amafisina ny ezaka ampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany.
Mbola janona eo amin'izay resaka politika izay ansika hoe tsy amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Ny talata tafaharoa ny volana mai zao no isokatra amin'ny fomba ofisialy ny fivoriam-be ara-potoana voalohany ho an'ny antenin'ny miaram-pirenena amin'ny ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Raha eny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza dia azo lazaina fa efa vonona tanteraka ireo solombavam-bahoaka araka ny tatitra ny mpiraoma-haritry ny antenin'ny miaram-pirenena. Fanadidiana irahantsika amin'ny vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Andraikitra lehibe ho an'ny solombavam-bahoaka ny fiatrehana ny fivoriana ara-potoana ary tsy hanakana azy ireo ny fisian'ny fahatarana amin'ny famatsiana solika amin'ny alalan'ny karatra fanilo. Raha ny fanazavana nentin'ny députen'ny IRD boribory tany faharoa Lantra Rakotomanga izay sady kesitora faharoa eo anivon'ny antenin'ny miaram-pirenena. Ny solombavam-bahoaka dia marina hoe nisy fahatarana kely tokoa ny resaka carburant ho an'ny solombavam-bahoaka, fa ny solombavam-bahoaka dia vonona satria adidy efa nekeny io efa nyraisina io dia tsy maintsy mampiseho an'izay hoe fandrosoana izay ary fiasana asa izay satria efa nyraisinao io dia tsy maintsy atao ampitiavana, fa izany olana carburant mino fa fahatarana le izy fa tsy hoe hijanona tsy ho isy eo foana. Nanamafy ihany koa I Lantra Rakotomanga fa efa navalona ny momba ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta ary mbola mitazona ny maronisa eo anivon'ny antenin'ny miaram-pirenena ny IRD. Ny IRD moa izany dia eto miteny aminareo foana hoe ny IRD dia maronisa ary zato mahery no mbola no IRD manohana an'ity fitondrana ity, manohana ny filohan'ny repoblika anazy sy ny asa izay vitany sy ny asa izay mbola vitainy. Ny resaka miteneninao teo momba ny efa lasa dia efa nivaliny boky, efa miova boky mihitsy zao amin'ny resaka andraikitra amin'ny fampandrosoana sy ny fijerevana ny laharam-pahamehan'ny vahoaka malagasy. Zay zany ny tena mahamaika amin'ity ary ny filohan'ny repoblika dia efa hitantsika tsara amin'ny teny hoe mafisina ary ampitomboana ny resaka sosialim-bahoaka amin'ity taona ity. Dia miandry an'izay tsika ary manampy mba hanatanterahana an'izay sosialim-bahoaka izay. Ny talata roa mai telo amby roapolo sy roa arivo no isokatra amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana voalohany antenne mera ary efa misy ny volavolan-dalàna tonga eo anivon'ny antenne mera-pirenena. Efa nalefa daholo ny fiantsoana ny solombavam-bahoaka amin'ny atalata ho avy izao fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'n'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Ny herinandro n'io dia ny apitsony iny zany le 3, 4, 5 dia misy ny seminaire izay iarahana amin'zareo SADEC sy ny solombavam-bahoaka any amin'ny mpikambana eo anivon'ny SADEC zany momba an'ilay violence basée sur le genre. Dia ao anatiny ity ihany ko dia efa tonga ao amin'ny antenin'ny miaram-pirenena ny lalàna momba ny code minier ary mbola maro be zany ireo proposition de loi ny solombavam-bahoaka izay mbola tsy vita teo dia vary mangatsiaka ho tanterahana ihany ko amin'n'ity herinandro ity. Efa vonona ary efa tsy maharitra iantsony ny solombavam-bahoaka andeha hiatrika an'izany fivoriana ara-potoana zany ary vonona amin'ny asa sy ny andraikitra ary ny adidy izay atao amin'n'ity fivoriana ity. Anisan'ny tolo-dalàna andrasana ny fandaniny antenin'ny miaram-pirenena azy ny momba ny famerana ny volam-piasaina amin'ny fampielezan-kevitra, eo ihany koa ny momba ny fandraisana andraikitry ny vehivavy amin'ny politika. Mbola amin'izay lafin'ny politika izay hatrany akoatra ny fijerena ny fanatsarana ny lalam-pifidianana andrasan'ny atoko ASVM ny tokony hijerenyny antenin'ny miaram-pirenena ny momba ny olana ara-tsosialy sy ara-toekarena misy eto amin'ny firenena. Tokony handonatabatra ary tena hijoro amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ny antenin'ny miaram-pirenena hoy Rivo Rakotovao. Fanadidiana. Giza reny milaza amin'izao fotoana izao hoe mandeha ty firenena ity metsara ny fiarahamonina araka ny ekonomika sosialy ny fandriam-pahalemana samy mikakaika daholy, indrindra mpitondra tokony hiratra mihitsy ny masony sy ny sofiny mijery an'ity satria ohatrany tsy mahita an'izany ve. Dia za dia mba manantena an'ireo député hoe mba tena andondatabatra amin'izay farafaratsiny hoe mba
jereo amin'izay reto vahoaky reto ireo olona nyfanapaha-kevitra zay atao fitondram-panjakana. Tsy aloha ve mamanao zavatra mahasoa ny vahoaka amin'izay ary mba manantena mihitsy fa mba hijoro anatin'izany ny député fa tsy hanaraka ny bokony fotsiny amin'ity resaka tsy miatraika any amin'ny ny fiainana andavanandro ny vahoaka ny fepetra zay raisiny. Raha iteny an'izany tsy hoe reny fizarana valomasaka ireny akory no etriretina fa reny ny sosialym-bahoaka tena diso be zany. Eny misy ny urgence fa tsy zany akory no izy fa jerevo any hoe manahirana be zao hoe tsika efa fararano efa miakatra ny vary sy ny sisa dia jereo mividy ny vary ina ataon'ny fanjakana lasa iza ry setsasakaty mily taona nafaran'ny fanjakana lasa iza ny vola azo tamin'ireny vola varina amidy ireny raha tena vary tokoa nafa raha fitrany mpanjakana inona ny tsy asain'ny depute mampanontany an'izany ary mampirisika an'zareo mba hijoro amin'izany. Ankalaza ny fetin'ny asa isika amin'ny voalohan'ny volana mey izao amin'ny alatsinainy marimarina kokoa amin'izao akatoky ny fankalazana ny fetin'ny asa asiny fanombohan'ny fitompiverin'ny parlementa izao ary dia mitakiny tokony andiniana ny volavolan-dalàna mife ny satakabeany mpiasam-panjakana sy ny fivondrona mbean'ny sindikan'ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara. Mitakiny tokony handinihan'ny parlementa ao anatin'ny fivoriana ara-potoanan'ny parlementa ny sata akapobe ny mpiasam-panjakana ny vovonan'ny syndika mpiasam-panjakana eto Madagasikara na ny sezam amin'izao akatoky ny fetin'ny mpiasa ny voalohan'ny volana mey izao ihany koa dia mitakiny ampiakarana ny karama mpiasam-panjakana ny sezam des agents publics zay efa nyrahany dinika dia anisan'ny mama an'ny olana eo amin'ny asam-panjakana dia mitaky zahay a ny ana fifasana io aingana di aingana ainanivo ny antenimiram-pirenena sy ny sena satria izany a dia afahana mama apahany na ny ankamarony ireo olana eo amin'ny asam-panjakana amin'izao fotoana izao ary fara moa amin'izao resaka vidim-piainana izay mitangana zao dia miandrandra zay ny filoham-pirenena amin'ny voalohan'ny volana mey mba anao kabary ho amin'izany fanondrotana ny karama ny mpiasam-panjakana zany a miandry an'izany ary miandra an'izany a zay mpiasam-panjakana. Eo amin'ny fampianarana manokana mitakiny tokony ijeren'ny fanjakana ny momba ny fanaovana maimaim-poana ny fampianarana ny sezam oka moa ny lalàna fihen'ny fanabeazana ny article faraky amin'ny 50 ao anatin'izany a dia milaza fa ny enseignement primaire na ny fa ny ambaratonga voalohany tsy dia mamaim-poana sady tsy maintsy atao obligatoire tokony izy fepetra raha sy ny fanjakana mihisy satria betsaka ny talen-tsekoly na ny tokony andraiky ny sekoly migadragadra fahatany a sy voentsika noho n'le hoe mamaim-poana nefa misy fandaovam-bola any anavin'ny sekoly any dia ny ao amin'ny article fa 134 rehefa hatramin'ny 70 amin'io lalàna io zany dia tokony hojeren'ny ministera ny anafanganana azy aingana satria tombontsoa amin'ny mpampianatra izy io ny fifarana zay ataon'ny mpampianatra rehetrehetra ary mpampianatra e tokony iofana ary tokony mena paikady eo amin'ny fanofanana azy any dia mena marque attestation na titre de capacité araka io a article io a e tokony afanganan'ny ministera izany zavatra zany. Nanamafy ny sezama fa betsaka amin'izao fotoana izao ny zo no tsisitra ny mpiasam-panjakana mangataka izay ary mitaky satria misy zoan'ny mpiasam-panjakana izay tsy azony amin'izao fotoana izao ohatra ny intégration zay mikatso amin'izao fotoana izao faharoa congé cumulé ny décret 2004-812 dia mbola tsy nana foana ny fisiny congé cumulé kanefa ny amin'izao fotoana izao ny mpiasam-panjakana efa mangataka congé cumulé dia tsy mahazo an'izany a congé cumulé zany angatanay ny ampiarana an'izyreo eo koa zany a ny retraite misy moa zany efa didi pitsarana mikasika ny installation dia anafangarana an'izany a no angatahana eto. No tsindrininy sezama ihany koa fa ny mpiasam-panjakana dia manaja ny lalam-pandrenana ary ny andrim-panjakana tsy mitanila ho fafapo ny olom-pirenena ary setrin'izany ny tokony hanomezana azy ireo ny zo tandrify azy.
Ivadika lafim-baovao fa isika firenena isan'ny voasokajy ny loza voajanahary indrindra fa ny rivotoza I Madagasikara isataona. Antony indrindra nidiran'i Madagasikara tamin'ny fanaovana ny assurance amin'ny alalan'ny fiantohana ARC manomboka ny taona 2020. Tamin'ity taona ity izao dia ny rivotoza Freddy no nikasika an'i Madagasikara ary naharitra ny fandalovany ka betsaka ireo traboana sy ny fahasimbana vokatra izany nisy araka izany ny andaminy ite azon'ny Madagasikara. Olona trany amin'ny valoety sy fitapitrisa mahery no voakasika tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Freddy Faranteo, izay rivodoza isan'ny mafy sady naharitra ny fandalovany teto amin'ny firenena. Ankoatra ireo olona traboina dia nisy ihany koa ny fahapotehana, fahasimbana foto-drafitrasa maro sy fatiantoka ary ekonomika izay nateraka. Araka ny lozo siala navoaka ny Tropical Cyclone Explorer, izay ampiasain'ny fiantohana ARC. Nisitraka tohana na indemnité mitentina 7700 sy 3000 sy 2700 dolara araka izany governemanta malagasy izay tamin'ity androany ity no nanolorana ny taratasim-bola mikasika izany. Eo anatrehan'ny loza ara-pozanahary matetika izay mahazo Madagasikara moa izany dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana malagasy ny anao assurance ahafahantsika rehefa potra ilay loza mahazo indemnité d'assurance. Izany assurance alohantsika izany moa dia ny banky ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara no manampy antsika amin'ny fandaovana assurance ary rehefa mipotra ilay loza ara-pozanahary dia zareo avao amin'ny ARC no manome an'ilay indemnité. Hatreto izany sika izao dia efa nahazo indemnité tamin'ny ARC hatramin'ny taona 2020 ary mbola eritreretintsika anohian'izay fiara-miasa miaraka amin'ny groupe ARC sy ny mpamatsy volantsika izay isika. Io vola io moa izany dia ny CPGU no hitantana anazy ary izy ireo no manao ny manatanteraka ny fampiasana any volan'ilay indemnité azontsika ary androany koa moa izany dia anisan'ny mpiara-monina antoka nahazo fankasitrahana nahazo an'izay indemnité tamin'ny ARC izay ihany koa ny PAM ka anisan'ny izara zavatra maro hoan'ireo mponina any amin'ny faritra voakasika ilay loza ara-pozanahary tamin'ity taona ity. Ho fanampiana ireo vahoaka malagasy nandritra ny fandalovan'ny rivotoza Freddy izao tohana izao rano nambara ny tale jeneraly ny ARC. À ce moment douloureux du cyclone tropical Freddy et comme vous le savez qui a fait des dégâts humains mais aussi des dégâts aux nouvelles infrastructures. Notre institution qui est une institution de l'Union africaine ne pouvait pas rester à Rad et c'est la raison pour laquelle on s'est réjoui d'être à côté du gouvernement malgache et d'apporter notre contribution. Donc nous sommes rassurés par les mots du ministre au nom du gouvernement. Il ne ménageait aucun effort pour que ces fonds puissent aller directement aux populations les plus vulnérables pour qu'on puisse protéger des vies. Ny CPGU moa no miandraikitra ny fitantanana ny vola sy ny fizarana ireo fanampiana ho andreo olona mareo vokatry ny fandalovany rivodoza. Marina fa totosa androany ihany koa ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny telotota dia ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana, ny ministeran'ny fitantanam-bola, ny fandaranasa ADRIFI amin'ny alalan'ny CPGU sy ny ARC. Ivadika eo amin'ny lafin'ny vaovao ara-toekarena isika ao anatin'ny fanomanana amin'ny fandraisana ny sy fanatanterahana ny foara iraisam-pirenena na ny FIM andihan'ny 70 ny mpikarakara dia ny azo vato amin'izao fotoana izao. Androany dia nampivory ireo mpandray anjara amin'ny fitoerana amin'ny fikarakarana sy fikolokoloana ny tontolo iainana ao anatin'ny fandraisana andraikitra izy ireo teny amin'ny zone forelo expo Tanjombato etsika izay ho tanterahana ny 100 ka hatramin'ny fa 4 ny volana me ho avy izao. Mamrasonaivo sy Jemima Radanil. Velarana hatrany amin'ny 200 sy arivo metatra toradroa eto amin'ity parka forelo expo Tanjombato anatanterana ny foarabe iraisam-pirenena na FIM andihan'ny 70 ity no atokana ho andreo orinasa sy ONG mahery ny 30 ao anatin'ny fitoerana amin'ny fikarakarana ny sy fikolokoloana ny tontolo iainana ao anatin'ny fandraisana andraikitra. Nisy ny fivoriana niarahan'ny mpikarakara tamin'izy ireo tamin'ity androany ity. Androany tetỳ amin'ny parc d'exposition Forelo Tanjombato dia nampivory ny mpandray anjara izahay amin'ny fitoerana éco-responsable na koa hoe fikolokoloana sy fiarovana ny tontolo iainana ao anatin'ny fandraisana andraikitra.
misy fitoerana 1200 mètres carrés natokana manokana ho an'ireo izay mpisehatra ao anatin'ny izay fikolokoloana na fiarovana ny tontolo iainana izay. Izahay mpikarakara dia mahatsapa fa manana didy sy andraikitra, mampafantatra amin'ny sarababen' olona ary indrindraindrindra koa amin'ireo mantianina na ny professionnel exposant anay ny asarobidy ny fiarovana fikolokoloana ny tontolo iainana amin'ny fihetsika atao amin'ny andavanandro na koa ao anatin'ny mifamokarana amin'ny akapobeany ataon'ny orinasa. Dia mandritry ny efatr'andro ny foire internationale de Madagascar io izany a dia afaka tsidihana ireo orinasa na association na ONG mihoatra ny 30 izay voafantina ampiranty ny fahaiza-manaony na ny tolotra izay ataony. Dia manentana sahady izany a an'ireo izay liana ho tonga maro mandritry ny fimina. Ankehitriny a dia efa feno avokoa ny tranohevy ary izay mpikarakara dia efa vonona vita ny fandokoana trano a ao anatin'ny fanadiovana izahay ankehitriny. Araka ny efa fantatra ao anatin'ny fikajiana ny tontolo iainana tanteraka no anatanterahana ity andian'ny fima 23 ity ka ny angovo azo avy amin'ny masoandro no ampiasaina mandritry ny efatr'andro ny hetsika. Tsara mariana ary azo lazaina fa voalohany eto Madagasikara ary manana defi izahay mba ho référence ety amin'ny nosy indiana mandritry ny efatr'andro a dia ny herinaratra ampiasaina ety a dia azo tanteraka amin'ny herin'ny masoandro. Tsy ampiasa jirama mihitsiny izany izay mandritry ny efatr'andro io a fa panneau solaire avokoa no herinaratra ho ampiasain'ny exposant anay sy izahay mpikarakara. Efa ao anatin'ny fanomanana fanadiovana sy fanatsarana tanteraka ny parka Forelo Expo Tanjombato anatanterahana ny hetsika moa ny mpikarakara ny hetsika izay ho tanterahana ny 2024 hatramin'ny 2024 ny volana May ho avy izao ary efa feno ny tranoheva mandray anjara ao anatin'izany izay miisa mahery ny 50 sy 70. Mbola amin'izay lafiny toekarena izay hatrany dia tranombarotra ahitana ireo entana ilainao sy kojakoja maro na momba ny tare amam-bika ny teknôlôjia na ny toerana fisakafoanana miavaka no hitanao eo amin'ny toeram-pivarotana Arkady Analakely eo amin'ny Arkady ndao ary ho tsidiantsika ao anatin'ity fanadidiana ity izay toerana mahafinaritra izay. Eto Analakely eto amin'ny Arkady no misy antsika eto amin'ity toeram-pivarotana na centre commercial Arkady IT toeram-pivarotana izay ahitana mpivarotra entana maro samihafa ary malalaka be ihany koa ny toerana fiantsonan'ny fiara. Tonga soa eto amin'ny centre commercial Arkady Analakely araka izany anarany izany moa dia eto Analakely misy anay maro maro ny entanetanareo ato ao ny karazana lamaody a ao ihany koa ny fikarakarana mambatana mobika atao koa ny manodidina ny fahasalamana atao ihany koa ny tontolon'ny teknôlôjia izany hoe mety ho an'ny kely sy lehibe. Tena mampisongadina anay koa moa dia ny toeram-pisakafoanana izay lehibe sady manara-penitra ahitana karazana sakafo maro koa manentana anareo izany izahay a ho tonga atao amin'ny centre zavatra anankiray mariako ihany koa izy fahakinona malalaka tsara mbaria ambatsika ery a izy eo amin'ny côté Arak'izany dia mbola misy ny boksa malalaka ho andreo maniry izay tehisehatra eto amin'ny Arkadia Analakely ary afaka miantso avy hatrany ny laharana hita amin'ny écran io. Mivony alatsinainy hatramin'ny alakamisy amin'ny 8:00 hatramin'ny 6:00 hariva ny toerana, ny zomasy sabotsy kosa dia mivo manomboka amin'ny 8:00 ary tsy mihidy raha tsy amin'ny 6:00 ary ny alahady amin'ny 8:00 maraina hatramin'ny 3:00.
Lafin social, nanumpka midina tsikelikely sy ny vidimbary raha ny zava-misy hita eny an-tsena. Ny fisian'ireo vary vao no anisany mampihena izany vidin'ny vary izany ary iverina ny mety mbola hidina ny vidimbary teo anatin'ny herinandro avy satria dia tsara ny vokabary tamin'ity tambolena ity raha nambaran'ny mpandrara folera voavy sy tsiry rakotarson. Nahitana fidinana kely ny vidimbary eny an-tsena amin'izao fotoana izao ka ireo vary vokatra eto an-toerana toy ny makalioka no tena nahitana fihenana amin'izao fotoana izao. Vidimbary eo izy tsikely mbola midina be efa miakatra ihany avao fa efa mihamidina tsikelikely fa mbola tsy tena miakatra ihany. Ninona zao ny tena hoe misy fidinany ohatra tsy nahoana koa fidinany? Ny Ntsipala de ni makalika. Ohatra ny Ntsipala taloha de Ntsipala zao teo aloha kelikely telo arivo zao izy fitonjato sy roa de ny makalika teo aloha teo valonjato sy telo zao izy zao efa roanjato sy telo izy zao. Ary ny varigasy? De varigasy ke efa nisy fidinany kely teo aloha izy valonjato sy telo. De lasa ohatrany izy zao? Zay izy efa dimanjato telo zay zany ary tsy nankalana izy fa efa zay zany tsy manao stock be tsa raha midina le izy de efa tsikelikely fotsiny sisa anareo le kely foana tsikelikelikely maka tsikelikely zany anao de mba midina araka zay le satria varo efa miakamiaka tatao. Nahatonga le fidinany efa miakatra zany ny vary le vary eny an-tanimbary fa ny lalana fotsiny no mbola ratsiratsy de zay no mbola ohatrany hoe tsy de tena midina be an'le izy de ny transporansany fa le transport mitondra anazy zany mbola eo an'le frais zany tsy tena mampidina be anazy tanteraka fa efa misy fidinany kely kosa no ny teo aloha teo aloha izy tena niakatra be tena. Manala lonto de mbatondrazaka makalika. Nambarany mpandraharaha momba ny vary fa tsara ny vokabary tamin'ity taom-pambolena ity. Anisan'ny singa voalaza fa nampiakatra ny fambolem-bary tamin'ity taona ity ny fampiniorana. Tamin'ny taona lasa de nahatratra teo amin'ny enina isanjato teo eo a ny tambokatra zany a fampiakaran'ny vokabary a raha azo lazaina hoe teo amin'ny 4,860,000 tonne teo eo ny vokabary tamin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo zany hoe misy fiakarany enina isanjato de miakatra amin'izay a tambokatra amin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Eo anatrehan'izay marina fa misy miorana ampiny rano fa teo ihany koa zany a ny ezaka izay efa nataony ny fitondra fanjakana tamin'ny fizarana masomboly a sy ny fizarana zezika ihany koa nandritra ny taom-pamokarana tamin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Tao anatin'ny karazana projet maro samihafa misy moa zany le projet fatsiny ny mpamatsy vola avy any ivelany vola ny fizarana amin'ireny masomboly ireny tamin'ny faritra maro manerana ny Madagasikara de teo ihany koa ny fiaramiasa ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana niaraka tamin'ny sehatra tsy miankina izay zahay ao anatiny a amin'ny fanapariana an'ireny zezika biôlôjika ireny a teo ihany koa no vao aingantsika niditra tamin'ny fizarana ny zezika izay azo avy amin'ny sulfate d'ammonium manerana ny faritra eto Madagasikara izay efa hita sy tsapa fa nahitambokatra. Izany zany midika fa rehefa tafankina daholo ny singa rehetra misy miorana ampiny rano a ampiny fizarana ny masomboly a eo ihany koa ny zezika ao anatin'izay a de ireo singa ireo zany a mampiakatra ny tambokatra eo amin'ny vokabary eto Madagasikara ary tsika efa mahita fa efa misy fidinany kely zao a ny fidin'ny vary ary azo lazaina hoe izay tambokatra avo izay. Ahafahana mampiakatra trano ny vokabary eto Madagasikara anisan'ny asa tanterahan'ny fanjakana miaraka amin'ny sehatra tsy miankina ny fanaparitahana ny vary safiotra. Ny fanapariana ny vary safiotra izay efa nanomboka tamin'ny taona maro izahay datỳ amin'ny sehatra tsy miankina efa teo amin'ny enina taona teo no nanomboka nanaparitaka an'izany vary safiotra izany a dia vahaolana iray ahafahantsika ihany koa hoe mampiakatra ny tambokatra ary ahafahantsika ihany koa mahatratra n'ilay fahavitantena ara-tsakafo moa zany a eo amin'ny faritra enina ambin'ny folo
manerana Madagasikara eo a nefa misy an'izany fambolena fanapariana ny volovary safitra izany. Ny mampiavaka an'ity volovary safitra ity a dia amin'ilay izy tambokatra avo raha toka amin'ny vary mahazatra antsika hatramin'izay a eo amin'ny 10.5 tonne isaky ny hektara eo ny vokatra azo amin'ny fampiarana ny fambolena ny volovary safitra na ny hibrida dia mahatratra any amin'ny 8 ka hatrany amin'ny 20 tonna isaky ny hektara eo, izany hoe mampiakatra zany ilay tambokatra azo amin'ny fambolem-bary eto Madagasikara. Efa misy ihany koa ny ezaka ahafahantsika hoe mamboly ny masomboly tamin'ny volovary safitra io mba ahafahantantsaha zany misitraka mamboly an'ilay volovary safitra. Any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara, Morombe, Vatovavy ary Fito Vinany no tena mamboly ny vary safitra amin'izao fotoana izao. 26 aprily 2023 andro iraisam-pirenena ho an'ny fizakana manana ara-tsaina androany. Nisy ny fanamariana izany ho an'ny teto amintsika ny vehivavy sy ny fizakana manana ara-tsaina mitatsoroka amin'ny fanafanganana ny fahitana avao sy ny famoronana. Ny lohahevitra tamin'ity taona ity izay entina ampirisihana hatrany ny vehivavy anohy ny famoronana sy ny fikaroana amin'ny sehatra. Niakatra manodidina ny 500 ny asa famoronana voaray sy voarakitra eny amin'ny ofisy malagasy misana ny fizakamanana ara-indostria na OMAPI ho an'ny taona 2022 raha nambarany tale jeneraly ny OMAPI nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fizakamanana ara-tsaina androany. Betsaka ny olona tonga nametraka ny famoronany amin'n'ity ratsamangaika ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ity saingy mbola betsaka koa ny tsy voasarika amin'izany. Anaovakana ezaka manokana ny fanitanana ny mpamorona eny amin'ny sehatra tsy manara-dravitra. Nanome lanja ny vehivavy ny OMAPI tamin'ity fankalazana ity mba ampirisihana azy ireo amorona misimisy kokoa. Tsika izany dia mampirisika indrindra ary dia ilaina ny vehivavy manosika ny zanany mpanabe, manosika ny tanora malagasy mba amorona kokoa satria ireny dia harena ary ireny dia hitondrantsika ho amin'ny fandrosoana kokoa izany fa tsy hoe tanjona ny ampitomboana sy hiarovana ny famoronana tsirairay avy. Misy ny fiaramiasa amin'ny mpampiatra lalàna mivelatra amin'ny sehatra rehetra ihany koa ny famoronana. Ny famoronana moa izany amin'ny Madagasikara izany koa dia mivelatra amin'ny sehatra rehetra na ny fambolena na ny asa-tanana na ny indostria sy ny zavatra maro samihafa. Tsy misy fetrany ihany fa rehefa vokatry ny ara-tsaina dia raisiny zay ary tena mandroso tokoa izay famoronana izay ho an'ny Madagasikara manoka satria resaka statistika moa isika teo ka ny amin'izay lafiny izay dia miakatra tsahavo any amin'ny 500 ny asa famoronana voabay sy voarakitra ny voanany izany ho an'ny taona sy voarovoka sambanisany antony lehibe izay nandraisan'ny ministera mpiahy amin'ny OMAPI dia ny ministera mifaritra androany sehatra lehibe izay ahafahana mijery sy mandinika indrindra ary iarahana miasa amin'ireo mpampiatra ny lalàna dia nyvoan'ny polisy izany ny fitsarana sy ny maro samihafa izay tokony sehatra zany amin'izay zavatra izay. Fa ho an'ny OMAPI manokana moa izany dia efa manana ny lalàna isika ary ny lalàna dia velona soma tsara ary ampiarina ho an'ny rehetra entina indrindra hiarovana n'izany hoe firesaka fangalamantahaka izany. Ny vehivavy sy ny fizakamanana ara-tsaina mitantsoroka amin'ny fanafanganana ny fahitana avao sy famoronana. Io no lohahevitra nanamariana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fizakamanana ara-tsaina tamin'n'ity androany ity. Zao kosa indray dia tonga eo amin'ny vaovao tapatapany isika miaraka amin'ny namana Volasora Velson hitondrany ireo trangam-piarahamonina isan-karazany ny daoary. Ankizy vavikely maromaro latsaky ny 10.5 taona no nitambazan'ny olona tsy mataotojy vola sy biscuit dia noentiny tany an-trano dia tsy mandrosoa ny vato. Nolazaina fa hoe anadio trano kinanjo rehefa tonga any dia tambazana 5 arivo ariary indray dia asaina miboridana ary alaina sary izay tsy manaiky moa dia rahonana. Nitory teny amin'ny zandarimariam-pirenena indray aman-drenin'ireo ankizy misokatra ny fanadihadiana. Sambo mpanjono miisa roa tsy ara-dalàna no sary ny tafika an-dranomasina nandritry ny fisafoana ny tanterahany tany amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara. Hita nandritry ny fisavany ireo sambo
ny fitaovam-panjonoana samihafa kanefa araka ny fanazavana azo avy amin'ny APMF Agence Portuaire Maritime et Fluviale ao Analalava dia voarakitra ho sambo mpitatitr'olona eo Analalava sy Befotaka ny iray tamin'ireo sambo ny sambo iray kosa dia nanatanteraka ny fampafantarana ny fiangana teo anivon'ny APMF Anosy Be milohan'ny andehanan'ny jona valo ambin'ny folo volana antrany maizina sasy mihatra io ny valin'ny didim-pitsarana ny bezazelianina na ny nidonisy izay nivoaka omaly ny anjehina hoana ny ratsira manam-pahefana moa ity mpanakanto ity ary efa oraika ambin'ny folo volana izao no voatazona tany am-ponja milohana izao famoahana didim-pitsarana izao lehilahy iray antsoina hoe Anvaraly Flori iraika ambin'ny fahapolo taona no namoahan'ny polisy filazana fikaroana noho ny fanaovana taratasy tsy misy antobony sy fampiasana taratasy osoka dia tsy amin'ny cité ampifolony nahitana azy faranjy ny polisy ekonomika etsy Anosy no mandray tanan'andraraha izay manao antso amin'ireo mahita na mahalala vaovao momba ity lehilahy ity mba hiantso ny laharana 034-06-764-81 na 034-60-416. Lehilahy iray voapanga honikasan'olana renim-pianakaviana monjy fodinana voasambotry ny polisy tany amin'ny faritry Menabe nosakana ty olon-dratsy ity ilay ramadoka nampiasan'ny herisetra ary saikana naparany ny filan-dratsiny niantso vonjy ity farany ka tonga aingana ny afokon'olona sy ny polisy ka dia voasakana ny fanolanana saika ataony nosamborona avy an-trano moa ilay rangah. Lehilahy iray antsoina hoe Mainty no voatifitry ny polisim-pirenena tao Ambatondrazaka omaly efa ela no nikaroana azy noreo asa ratsiana taony fanindahana fandrobana ary fanafihana miaraka amin'ny fitaovam-piadiana ka zao hisarona tao an-tranony izao saika amaly ireo mpitandro filaminana moa izy ka voatery mitifitra ireto farany rehefa avy nanao fampitandremana mbola manaraka fitsaboana ity lehilahy ity. Zazavavikely vao rotona monja no natsipandreny tany amin'ny renindranony Betsiboka tao Berinono Anjozorobe ny anaty teo noho ny olana ara-tokantrano nambarany fa nampirafiaziny irangavadiny ka tsy zakany ary izay no antony nanaovan'izao milaza tamin'ny vadiny io izy fa andeha ka hapetrany eo mizaza saingy ilay rangano milaza fa tapao ny tenda no faty ary efa tsy mitondra azy ilay ramatoa na tsy vitana nefa nanapaka tenda io zazy io ka izay no antony nanotazany azy tany amin'ny renindrano nosamborony mpitandro filaminana io ramatoa io sy ilay rangavadiny. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena tsy afaka mandray lalao lehibe amin'ny baolina kitra intsony ny kianja munisipaly ao Ambody Voanio any Anosy Be nanomboka ny taona sivy amby folo sy roa arivo raha fanimpanentanana natao tamin'izany dia ny hoe avadika kianja manara-penitra ity kianja ity saingy hatramin'izao dia mbola tsy nisy ny asa natomboka manao antso avo amin'ireo manam-pahefana noho izany ireo mpiti baolina kitra any an-toerana mba anamboarana ity kianja ity. Velotaraina ireo mpiti sy mpanao baolina kitra ao amin'ny kianja munisipaly ny Ambody Voanio Anosy Be manoloana ny fandrodanana azy ity tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo voalaza fa hosoloana kianja manara-penitra izany saingy hatreto aloha dia tsy misy ny asa natomboka mangataka sy miangavy ny tokony hamerenany tribune noho izany ireo mpanao baolina satria maro ny tombontsoa tokony ho azo ny section football tsy azo ka lasa tany hafa ohatra amin'izany ny lalao tobo-draka Madagasikara izay mandeha amin'izao fotoana izao izay tokony natao tao Anosy Be aka voaterina tao any Diego depute de profitet nos bema izy anisany voalohany tokony andraisa aminazy io satria izy nanomboka raha io nefa tamin'izay fotoana mbanro sabeky fa agnamboatra azy io jusqu'à jour tsisy ary izy de mitodiky amin'ny andriamanitra filoha Andriny Rajoely satria izy nanambary tamin'ny Villerano tato amin'ny stady fa hoe ho ambary manara-penitra ity sy tiribiny ity jusqu'à ny ary tamin'izay fotoana izy nanamiafa fa agnatin'ny telo volana fa efa vita raha io jusqu'à jour mbola tsy hita io tena mizaha boly nefa imaginesika fa Anosy Be Madagasikara teo betibetika zao ty amin'ny dede nefa zay tokony misitrika matsy maromaventy zao tonga atao aminaeto lasa atao any Diego ka manetry fa maro efa iny efatra lasa tompon-dakany Madagasikara eo amin'ny sehatry ny baolina kitra ny Anosy Be tamin'ny taona fito amby enimpolo sy sivinjato sy arivo Racing Club Anosy Be tamin'ny taona fito amby valopolo sy sivinjato sy arivo Jaws Anosy Be tamin'ny taona fito amby sivifolo sy sivinjato sy arivo Club Sirama ary taona roa amby roapolo sy roa arivo dia ny asana ny association sportif Ambondrona ka voaterina tao tany Ambanja ny lalao nefa saiky teto amin'ny stade Ambody Voanio no namolavolana sy ny lalaovana ary natavoavoaka izy ireo manana ny lazany Anosy Be amin'ny resaka baolina kitra ka tokony hijerena manokana hoe ny mpitondra kleba Anosy Be. Mahamegnatra le izy satria Anosy Be zany manana lazany amin'ny resaka ville touristique raha mba misy vahiny fotsiny ohatra hoe tonga eto Anosy Be mba hijery laboly
de tena zone tribune tany any tsisy raha tena somaro tsy aiza plaza zay mahamegnatra tribune rava anjary tena zay zany zavatra olagna misy amizay moa mpitondra tanora amin'ny club mpitondra sobe de tena mijaly amin'ny resaka sport nefa anisan'ny fitezana mahomby indrindra ny amin'ny resaka sport etin'ny sobe edi efa na amin'ny zavatra mady mail sy ny tariny nefa resaka amin'ny terrain manokana aloha zany tribune zany tena zéro amintsika ka ny fangatahana amin'ny tokony tompona ndraikitra tokona ny fanjakana zany de mba jereo akaiky momba ny sport ka magnenge mangataka indrindraindrindra nareo tompona ndraiky fanjakana zany mba jereo manokana ny momba ny sport fa somaro mampalahelo ary tena anisan'ny tena lataka fara antsika raha resaka terrain zany resahana eto amisobe raha mikasika ny kianja munisipaly Ambodivonio anosobe manokana de efa tamin'ny andro ny fanjanantany no nisiny ka ireo sestany tamin'ny adiny fito amby efapolo sy sivy arivo sy arivo no nandravana ny tendrombohitra teto kanakana ny fotaka na nitofana ny toerana misy iserana tsambo amin'izao fotoana eto Elville satria alahoko teo tamin'izany fotoana izany. Eo amin'ny taranja baolina lavalava manoloana ny fivoriam-be tsy ara-potoana nataon'ireo ligiparitra dia nahitsy ny tenin'ny malagasy rugby androany fa tsy ara-dalàna ny fivoriam-be zahery tsy manaraka ny satamfe ny malagasy rugby. Fantatra ihany koa fa notendren'ny rugby afrika eo anivon'ny komite mpanatanteraka ny rugby afrika i Marcel Rakotomalala ary ampiatrano ny fiadinana tompon-tsakan'ny afrika eo amin'ny sokajy vehivavy rugby a 15 isika amin'ny volana mai ho avy izao. Ireo ny vaovao lehibe ny fongadana nambarany mpitantatra ny malagasy rugby androany raha aniona tamin'ny mpanao gazety izy ireo tetsy ankorondrano. Notendren'ny rugby afrika ho mpikambana eo anivon'ny komite mpanatanteraka ny rugby afrika andriamatoa Marcel Rakotomalala filohan'ny malagasy rugby. Fantatra ihany koa fa ampiatrano ny fiadinany tompon-tsakan'ny afrika eo amin'ny rugby a 15 vehivavy Madagasikara manomboka ny volana 20 mai izao ka hatramin'ny 28 mai 23 sy 2 arivo. Fantatra ireo nandritra ny fionan'ny malagasy rugby tamin'ny mpanao gazety mahakasika ny fanakorotana nataon'ireo ligy sasatsasany dia nanamafy ny federasiona fa tsy ara-dalàna ny fivoriam-be tsy ara-potoana izay nitanterahan'izy ireo. Teny prezidanta eo dia mahakasika n'ilay fivoriana tsy ara-potoana zay toa dia misorona eto malagasy rugby fa tsy ara-dalàna zay nataon'ireo ligy sasatsasany a milaza fa hoe ligy ara-dalàna. Tsy ara-dalàna zay satria raha manao zavatra ny ato malagasy rugby dia tsy maintsy teny fampiarana ny ato a ary tsy maintsy mifototra amin'ny statut sy ny lalàna feny rugby malagasy na ny reglement intérieur rehefa misy ny fiantsoana fivoriana ohatra ireny. Ilay fivoriana aloha dia tsy ara-dalàna ny ato voalohany dia ireo ligue izay milaza izay nanaosiny tamin'ny fampiantsoaneny dia milaza fa hoe élu légalement tsy nainy manamarika fa misy ligue izay tena fa tsy ara-dalàna intsony ety amin'ny falagasy rugby misy ligue anakiroizy dia ny ligue ny dia nasoatro matsetra izay tsy ara-dalàna satria nahoana tsy navita na compétition ray ary izy a nandritra ny fotoam-piasany ary zany dia voalazan'ny article 27 a ao amin'ny règlement intérieur izay tsy fananaovan'ny fananganana an'izay compétition izay na ny club tany amin'ny ligue nisy azy amin'ireo anakiroa ato matsetra sy dianareo dia milaza le tenay milaza fa défaillance misy défaillant ireo ligue anakiroa ireo a amin'izay satria sady tsy nanaraky ny fivorian'ny malagasy rugby ny assemblée générale ordinaire izay natao hatramin'izay izy donc a tsy manan-kery ireny ligue anakiroa ireny a aty malagasy rugby ary efa nampilazany ireny izahay tany amin'ny ministère izay mpia misy fanazatena eto amintsika hoe reto ligue reto a dia tsy ara-dalàna intsony a noho izay antony roa izay kanefa moa dia milaza izy fa hoe ara-dalàna dia nanaosiny tao anatin'ilay taratasy ireny ilay nampiantso an'ilay fivoriam-be tsy ara-potoana nataon-dry zareo. Ny faharoa ilay fivoriam-be tsy ara-potoana koa dia tsy ara-dalàna ny fomba nanaovana azy satria tsy anjaran'ny ligue mihitsy ny mampanao fivoriam-be tsy ara-potoana fa raha voalaza ny règlement ny statut 24 article 24 statut malagasy rugby dia ny afaka ny taony mampiantso rehefa mahazo amin'ny roapahateliny izy fa alefany aty amin'ny fédérationa malagasy rugby ny taratasy fangatahana fa fivoriana tsy ara-potoana ary andraikitry ny président fédérationa malagasy rugby ny mampiantso rehefa avy eo sady andraikitry ny comité exécutif no mandinika izay lahadinika izay atao anatiny. Noho izany a dia tsy ara-dalàna ilay fampiantsoana ary tao anatin'ilay fampiantsoana ihany koa dia misy sonia izay nataon'ireo ligue sasatsasany a izay skanena ny sonia napetraka tao fa tsy ilay ligue
prezident league tany amin'ny toerana tena misy an'ilay izy no nanosony tao fa nalaina sony an'ireny olona dia napetraka tao anatin'ilay taratasy fampiantsoana dia izany izany dia misy tsy fanandalan-dalàna ilay fampiantsoana. Miantso ny MCS ny Malagasy rugby andray ny andraikitra tandrify azy manoloana izao raharaha izao nanambara ny Malagasy rugby fa tsy maintsy isany sazy ho an'ireo likiparitra. Taranja Lomano, ino marantsika ny vaovao amin'ny ity hariva ity, feno dia feno ny fandaharam-potoana ny federasiona ny Taranja Lomano, taorian ny fiadinana ny tompon-dakan'i Madagasikara izay nitanterahana tany Toamasina. Ilalaon'ny nosindray no miandry ny federasiona ao amin'ny taorian ny fandaharam-potoana isaingy misedra olana izy ireo, indrindra eo amin'ny fanomanana ny mpilomano. Pilomano misy fitopolo sy telonjato teo avy amin'ny likiparitra fito no tonga niatrika ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara afarany teo izay nitanterahana tany Toamasina ny 2020 ka hatramin'ny 5 aprily lasa teo. Tsara ny vokatra vitan'ireo pilomano satria zava-bita tsara indrindra ho an'olo-tokana ny montsana sy zava-bita tsara indrindra roa ihany koa no montsana teo amin'ny relais ary 7:30 ny fe-potoana no hatsarain'ny pilomano nalay antsoina hoe meilleure performance. Ny lalaon'ny nosy no fandaharam-potoana manaraka saingy misedra olana ny federasiona hoy ny jeneraly Ramanatsoa Gabriel filohany ny federasiona ny Taranja Lomano. Ny akaiky indrindra aloha zany zao dia ny Jeu des Îles moa zany dia iny moa zany dia miankina tanteraka amin'ny ministera ny jeunesse sport fa ny federasiona dia manao ny fanomana tena amin'ny foana na dia mbola tsy misy ary ny fanomana tena na fampivondronana ataon'ny ministera dia efa manao an'izany ny federasiona rehefa mijery an'izany atao aorianan'iny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara iny. Ao anatin'izay ihany koa dia misy ny championnat du monde izay atao any a Tokyo any Japon amin'ny volana jolay ho avy izao dia misy koa ny championnat d'Afrique junior amin'ny mois de septembre izay ataontsika tokony ho atao any Soudan. Tsika rehetra moa izao miara-malala ny zava-misy amin'ny Soudan amin'izao fotoana izao dia hitantsika eo ihany ny fivoaran'izay sy ny fanomanana ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Raha ny Jeu des Îles ny verenako dia ny olana ary mametraka olana ho an'ny federasiona zany taorianan'iny fahavitaran'ny championnat de Madagasikara iny satria fa hiditra amin'ny andro mangatsikitsika izao ny ankamaroan'ny mpilomano na ny tafiditra ao anatin'ny ekipa pireneny io zany hoe ireo ankizy eritreretina ndray anjara amin'ny Jeu des Îles dia ny raha tsy teny aho hoe ny 5700 ataoko hoe ny 5700 dia mpilomano avy eto Analamanga avokoa rehefany tsika eto Analamanga tsy manana mihitsy pisinina mafana dia io no mametraka olana amin'izao fanomanana izao fa ny tena moa fanoresaka tamin'ny tompona andraikitra voalohany amin'izany tara fanatanjahantena eto Madagasikara zany dia ministry fanatanjahantena dia izy moa nametoky fa azo an'izay ny federasiona dia nefa an'izay zany misy fahatarana ary misy ataoko hoe tsy fahatombanana mba azahoana vokatra tsara amin'io lalaon'ny nosy io dia zay fa raha zay no mipetraka dia ataoko hoe natara ary ny fipetrahany mba efa misy azo hanomana tena ihany an'ireo mpilomano ireo fa ny ministera moa zany efa nampanantena fa andefa kisitsika anankefatra any Thailande any amin'ny centre d'entraînement ny federasiona iraisam-pirenena any Thailande no anaraka fanazaran-tena ireo mpilomanontsika izay eritreretina fa ho tafiditra ao anatiny zany ekipa pirenena malagasy ary mivonona pirenena ao anatin'ny Jeu des Îles. Ho sarotra arak'izany ny miandry ny mpilomano malagasy amin'ny fanomanan-tena satria afaka iray volana eo dia hiditra amin'ny vanim-potoanany mangatsiaka isika izay ivina fa medaly volamena misa efapolo miadivana amin'ny lalaon'ny nosy. Dia misaoranao hatrany topilasy topoka vavy nanaraka ny vaovao tamin'nyity hariva ity isaorana ankira namana teknisianna nandrindrany sary tonga tany atokantranontsika tany sora namana rehetra mpanao gazety nanangona ny vaovao mamome fotoana indray ny tenako aminy manaraka velomba tompo.